3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ary bobabobaka izy izany e. Ary tena terre mba tazomiko kely. Za ihany mitondra an'ity. Aiza koa le. Za zany tsy mba tena hirevirevy kely sy ohatr'izany tena vitanao ihany a. Sa ahoana? Sa ahoana ry chérie? Ah, za ihany lesy mitondra an'ity, aleo tonga dia ataoko aty am-paosy aloha. Ki. D'ailleurs ary ndao hiala e. Tena babainjikiriny efa tena. Ay, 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 ay. Oy tompoko ay. Oy nila ah lasa ny lela kiraro le gona. Tsy hay ny lela kiraroko aiza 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 e. Tsy le gona inona ary ty tsy. Tsy nankapa razoky e. Tsy efa hitanao ve prix mipetaka aminazy Nahazo be hijerena ny BC tsy fa ihany lesy Tairo jerena firy vidinao tao. Oay le, tsy izy ange ty e, taiza ny fidiranao an'ity fa tena lasan'olona ny volanao a. Jerevo e, nareo koa maimay andoha vola tany zao ny vola very, nareo tsy miteny ve lesy rehefa hividy zavatra zao, nga izy hamerina an'izy zany e, kobo ange e. Ndray sandoka manakôry kôma ty le baba sady tsy ty navidiko taminareo fa za taka dalidalainareo jiaby Tanteraka ty fa ianao vata be sandoka mihitsy za tokony hijery anjara katolika sy ry zava-maroto ary ry siraka mena ianao tena masosotra mihitsy ianao. Hazondrahana be sy taboatin'olo ty apetrahana rako. Fa inona koa zany ny famanindreto olo reto le? Tsefaha endraso ah! Noko lesy manala baraka endraso ary tsefaha lesy e! Haingaingana ianao ry Tsefaha! Tssy, ianao efa teneniko foana ianao amin'ireny anona anao ireny, tssy, tsika hoa hoayaka amin'ireny tsika efa mikozy anao. Inona i Jaba miteny aminao fa hoe calme fotsiny hoa rehefa manao an'le sera. Ianao mikorapaka be mihitsy. Zao zao ny lohako mafana mihitsy. Ianao efa miteny aminao hoe mikalme. Kozy ve? Tssy, nao rangaha no tena jere le izy lasa hoayaka tsika sosoa tsika jere ty nanjo antsika. Ah tssy, inona ny hakana lagy amin'io e? Tsy mikorapaka fotsiny ianao fa rehefa avy eo indray tsika dia mahita sera vaovao. Sady ary zao misy an'le bizina iny ary mila ataontsika aloha dia jerena eo ny fandehany hoe ahoana. Ndao ary jerena any ndao aloha fa tena tsisy vola mihitsy le. Ka enjaso aloha, henoy lahy tsara aloha ny kaozy. Fa. Fa inona izany kaozinao izany e? Enjaso aloha, enjaso aloha hoa, enjaso aloha. Efa miteny anao hoe fa l'izy nety ihany hoa fa tonga dia voasera milamina be Fa zany. inona izany k'le izy ary le sera zao tsika tsisy nininona mihitsy ko. Ataovy afonao fa ny ray aman-dreny dia tsy namelanao Rasta fit avroe. Karakory zany tsika ty no manafo. Inona moa zany mikety ha reto izy mitsam reto. Karakory izy mitsam reto Eh, bien ma izy mety anie. mitsam. Zay nenlah. Ah, nare laolo tsy nagnaboaka be laolo. Ah, za ma teneniko foana lahy amin'io ataon'lah io. Karakory. Ahoana ny fikalisan'ny reto zao ahoana lasa. Lery zany io. Nareo izy mitsam ka mamela nareo mitsam. Zay efa nazy be izy mitsam fa ketsika vaovao zay zao. Karakory. Avela ho anao any re ry Tsefa. Karakory izy za Tsefa. Karakory Tsefa za fa laolo mba jere Tsefa. Tabotsy eo zao fa lasa tabotsy teo eh. Ih, delira koa Tsefa laolo. Ino Tsefa? Ity, inona moa zany ny zesty Ah, babay Tsefa e. Fa tsy manana be ary zay fa zay ne ty Babay Tsefa. Babay Tsefa. Agny zao ty ataon'ny lisany fahavetana ary zay. Eo ve fankahitsika.